Hanao an'ity vidéo ity aho fa marobe ny fitarainana azoko mikasika ny vente en ligne ao Madagasikara. Ety am-piandohana dia miala tsiny aho hanonona ny anaran'ilay olona eto satria ananako ato daholo ny preuve rehetrarehetra avy any amin'izay olona rehetrarehetra mpanao vente en ligne ao Madagasikara mitaraina mikasika ny mauvaise foi an'ity madama ity. Ity madama ity dia fantatra amin'ny anarana hoe Tantine Fabiola. Io Tantine Fabiola io zany rehefa manomboka ny vente en ligne dia manangona groupe kely izy ao an-tranony samy connecté daholo dia izay live na vente en ligne rehetrarehetra ka hita hoe mi-depasser amin'ny vue na hoe hitany hoe mandroso kokoa na mitovy article aminazy dia tonga dia signaler-n'le groupe kely ny karamainy ao hoe signaleo ity page ity dia mikatso le mi-bloquer le live le olona na tonga dia signaler dia tapaka vita hatreo tsisy intsony le live le olona. Voalohany indrindra ianao ry madame Fabiola dia mirehareha fa ianao akaiky ny président ny refondation colonel Michael amin'ny olona rehetrarehetra manodidina anao fa hoe ny vadinao akaiky tanankavanany i président. Voalohany aloha Samy teo akaikin'ny akaikin'ny président daholo tsika rehetra rehetra. Fa rehefa natao hoe andron'ny fiovana dia andron'ny fiovana c'est à dire tsisy tsisy akalalalala olona tsony amizao. Tsisy. Vita. Na iza vadinao na iza ny vadinao. On s'en fout. Vita. Raha ohatra ianao mivavaka, ny vavabavaka ataonao tsy hanakomanao ny ratsy ataonao aman'olona hampandeha ny aferanao. Fantatry ny olona rehetra rehetra ao Ivato ianao refa andeha hivoaka any ivelany de enao prioritaire alefa aloha enao satria mikoropaka daholo ny ao Ivato fa i madame Fabiola zay a mangataka aminareo aho a ry tompon'andraikitra anadio an'le Ivato aloha satria misy an'izay zavatra ao zay satria manolotra vola ity madame Fabiola tantine Fabiola ty a ho an'ny ao Ivato a mba hi circule la ahoana moa zany librement izy de ny olona rehetra na eo alohany ara de ahilika ary tsy d'accord an'izany intsony zahay amin'izao andro ny fanovana zao tompoko sy ny hoe werawera hoe zay mahafantatra an-dRakoto zay mahafantatra an-dRabe tsy d'accord an'izany intsony zahay amin'izao fotoana izao atsaharo hatreo ny intimidation anao a ry madame monsieur tantine Fabiola amin'ny madinika. Samy mitady vola nareo. Atsaharo hatreo ny fanomezanao vola ny gendarme ao ao tsy tadidiko le gendarme teo tsy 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 itenenanenako foana de voaantso matetika any amin'ny gendarme ireo olona ireo satria hoe ianao mirehareha mitorina amin'ny volanao. Za mety tsy fantatrao fa mety mpanaraka anao ao mahafantatra anah hanaratsy anah ADZ tsy rarahako fa raha ohatra misy ny fahamarinanao de aleo ny afera andeha jusqu'au bout fa be dia be ny preuve ato ny olona ao amin'ny groupe nao ao a certifié ny olona ao amin'ny groupe nao pa amenao vola certifié ny facebook misy badge mangamanga bleu C'est à dire tsy ho compte fake mihitsy no andeha hanao ny groupe nao sao de koa ianao manko hanana illegit hanana ny hi defendre hoe aa ina moa fiarovan-tenanao fa hoe aa compte groupe noforonina io zao io non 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 ny olona manao an'io zavatra io tadidio fa olona manam-pahaizana daholo olona nandia fianarana noho ianao daholo c'est à dire tsy adala ny olona manao an'io zavatra io sao ianao mieritreritra fa hoe foromporon'olona le groupe hanaratsiana anao ianao zany mieritreritra ho marina foana de ianao hamorona foana ny fiarovan-tenanao satria araka ny tenin'ny manodidina anao ihany ny olona ao aminao ihany mamadika anao hoe mandoa vola gauche droite ianao andro ny fiovana zao atsaharo hatreo ny kolikoly Aza saboter-nao ny vente en ligne an'olona. Aleo samy hanao ny fitediavam-bolany ny olona. Ho anareo ao amin'ny ministeran'ny commerce, iangaviana anareo hijery akaiky ny fiainan'ity ramatoa ity koa. Satria andron'ny fitondrana rehetra rehetra teo izy nanjary nanankarena tampoka, nanankarena be. Ary tsy navoaka ny vadiny iny raha tsy vao haingana hoe inn ny ao ambadika. Iangaviana nareo hanao ihany koa hoe inona marina ny asan'iny rangahy iny fa be dia be loatra ny blanchiment d'argent ao Madagasikara. Tamin'ny fitondran'i Rajoelina nanankarena sy milliardaire daholo ny olona. Mijaly ny olona madinika aman'hetsiny aman-tapitrisany. Ho anareo ao ministère ny commerce, ataovy ny descente-nareo a, verifieo daholo ny zavatra rehetra rehetra tokony ho ataonareo. Zay ny andro ny fiovana. Ho fiovantsika izao. Izay zavatra rehetra rehetra lasa tany amin'ny saison passé tany a, tsy tsy manan-kery intsony amin'izao 2025 izao a, tetezamita ity 2 ans hanovana ny zavatra rehetra rehetra. Ka zay no tiako lazaina, aza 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 ampanirahanao gendarme tout de suite ny olona andeha ho intimider-nao any an-trano any hoe ity zao ity zao tonga de atsotsonao any daholo ny olona, satria ianao tsy manana preuve exacte hoe io olona io no namoaka ny secret anao fa ianao mamoromporona fotsiny. Ça peut aussi hoe ao anatin'io groupe-nao mbola ao am-perinasanao ao mamoaka ny secret anao, fa ianao a tonga de manitsikitsika olona tsy niasa tao aminao intsony. Ovay ny toetranao a, fa tsy sarosaromanao amin'ny vavavava, tsy sarosaromanao amin'ny harena tsy fantatra hoe avy aiza moa zany aloha le harena, fa mba mangataka ny eo amin'ny fitondrana hijery akaiky hoe ina avy aiza daholo ny harenan'io ramatoa io, mandoa impôt ve io ramatoa io, de ataovy ajanony a le manome eo Ivato a, de ny sisa ahilika ary fa izy prioritaire rehefa mandeha hivoaka aty ivelany, hivoaka any ivelany haka entana. Zany a natao hoe intimidation, abus de pouvoir, satria milaza malala olona, satria milaza malala zao zao zao, de be dia be ny ankizy victime amin'io signalement na vente en ligne io isaky manao live. Zay no tiako atongavana eto nohon'ny groupe foron'ny ity madame Taty Fabiola ty ao amin'ny magasin na tsy haiko any an-tranony, de vao manomboka ny live de eo daholo le groupe, de efa signalena daholo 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 mba handehanany nenazy. Tsy d'accord amin'izany, tsy d'accord amin'izany. Raha za manana fahamarinana sy tsy tia zavatra ohatran'izany, de za tsy d'accord amin'izany. Ka manantena anareo a, tsy tadidiko le gendarme maka an'le olona androany hony a tany an-trano tany, tsy haiko, tsy fiadanana aloha, tsy haiko aloha, tsy teniteny foana hoe iza le gendarme, avy aiza le gendarme. Fa ianareo cybercriminalité koa zany mba tokony miasa nareo, satria ohatra za zao manao page, de misy olona ato manompanopa anahy, tena manompa, manambany, manao intimidation, manao zao aigri rehetrarehetra zao, de rehefa ataoko de tsy mazaka, de andeha hitoritory ana any, de ato aminahy daholo koa ny preuve zay rehetrarehetra zay. Fa io moa entre parenthèse daholo. Tiako tenena aminareo hoe ataovy tsara ny asanareo a, tsisy kolikoly, tsisy kolikoly, savao daholo momba andreo reo mpanao io olo io a mana bloqué amin'ny vente en ligne an'olona, fa tsy hoe tia ny vola de ataonareo hoe marina foana izy, na hoe izy malala ny président zao de ataonareo hoe marina foana izy. Non, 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 on n'est plus d'accord, on n'est plus d'accord avec vous. Raha ohatra ka hoe zay ny zavatra miseho, atsaharo hatreo, atsaharo hatreo ny kolikoly zay ry madame Fabiola a. Ataovy mandeha ara-dalàna ny varotra anao, aza asiana sabotage amin'ny hafa, ajanony hatreo a ny fitarainanao a sy ny plainte ataonao aman'olona, fa ireo olona mpitaraina rehetrarehetra ty amiko ireo no tokony hametraka plainte ho anao irery. Tadidinao zay eo, tsisy hoe malala an-dRakoto sy Rabe. Mazava aminao zay, ajanony hatreo. Mauvaise foi be ianao, fa tsy hoe be mpanaraka ianao, six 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 600K, on s'en fout 600K, fa ao na ambadika ny 600K anao y a beaucoup zavatra be dia be, ny buzz ataonao ao, buzz ataonao mararin'olona, buzz ataonao zao, buzz ataonao zao, buzz ataonao zao, pour fotsiny hoe ioeraoeranao ampandeha ny varotra anao iny moa problème anao iny. Fa le sabotage ataonao amin'ny live-n'olona, faut arrêter, s'il vous plaît, faut arrêter. Merci beaucoup.